Bismillahi Rahmani Rahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu rahmatan lil alamin wa hudan lin nas ajma'in amma ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullahi ta'ala wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Yaqulu tabaraka wa ta'ala wa huwa a'azzul qa'ilina jalla jalaluhu ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa in kullun lamma jami'un ladayna muhdarun. Sadaqallahu al-azim. Wa yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadith an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala li rajulin wa huwa ya'idhu ightanim khamsan qabla khamsa shababaka qabla haramik wa sihhataka qabla sakamik wa faragaka qabla shughlik wa ghinaka qabla faqrik wa hayataka qabla mautik. Sadaqa Rasulun Nabiyul Karim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, dera sy voninahitra sy fankasitrahana zegny atolotro an Allahu subhanahu wa ta'ala jalla jalalu izay nagnome zegny ny fahafahako zegny na fahafahantsika jiaby zegny nandeha nagnaraka ity zegny fandaharagna manokagna ity. Naam, Alhamdulillah, izy Allah subhanahu wa ta'ala dia izy nagnamboatra antsika zanak'olombelogno napetrany eto ambonin'ny tany amin'ny ora izay voafetra na amin'ny fotoagna izay voafetra, satria izy dia miteny ao amin'ny sourate Yasin araka izay andininy masina izay efa novakintsika teo mialoha zegny, izay magnambara hoe wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun. Tegna marigno izy ireo olo izy nandalo rehetra teto ambonin'ny tany depuis rango tamin'ny bababentsika Adam alayhi salam ila qiyam sa'a jusqu'à amin'ny andro farany dia ladaina muhdarun, ro jiaby dia maty ambaran'ny Allah subhanahu wa ta'ala tonga devan Allah subhanahu wa ta'ala amin'izao atsika mivolagna zao ty zegny, satria zegny rango tamin'ny bababentsika Adam alayhi salatu wassalam dia efa nisy olombelona zegny teto ambonin'ny tany niaigny teto ambonin'ny tany tahaka ataontsika miaigny io, misy nahazo 500 taogno, misy nahazo agnabognabony zegny, misy nahazo ambanimbaniny zegny, arakaraka ny fandaharan'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Nefa ro jiaby dia maty tonga agny amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala, tsy misy na dia iray amin'izy ireo zegny ankoatra ny vahoakan'i Muhammad sallallahu alaihi wasallam no tazantsika eto. Jiaby dia efa nodimandry nody agny amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Isak'olo araikiraiky amin'izegny agny dia responsable amin'ny zavatra ataony, satria Allah subhanahu wa ta'ala koa izy miteny Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Ianareo dia tsy hifegna afa-tsy hoe arakaraka ny asa izay nataonareo. Izay nagnano asa soa dia hifegna Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny hatsarana. Izay nagnano asa ratsy dia hifegna Allah subhanahu wa ta'ala arakaraka ny asa izay nataony. Ary antony izegny, ary antony izany no mahatonga ny mpaminany malalantsika Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi la yataharrak shafatayhi illa atahu Jibril alayhi salam min rabbis samawati wal ard, izay mpaminany izay tsy mihetsika ny molotrinany roa afa-tsy hoe tonga aminy Jibril alayhi salam avy amin'ny tompon'izao tontolo izao magnambara aminany izay vao miteny Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilay tsy mandenga izy dia miteny toy izao araka hadith izay ndesin'i Ibn Abbas radiyallahu anhuma tamin'ny andro araiky izy zegny nagnanatra lehilahy anankiray zegny qala li rajulin wa huwa ya'idhu Rasul sallallahu alaihi wasallam zegny izy niteny tamin'ny lehilahy anankiray ary izy dia nagnanatra ity lehilahy ity amin'ny teny manao hoe ightanima khamsan qabla khamsa, magnararaota ianao ambarany amin'ny zavatra dimy alohan'ny zavatra dimy ambaran'ny Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tamin'ity rangahy ity zegny. Voalohany amin'izany dia shababaka qabla haramika, ny fahatanoranao izy alohan'ny fahanterana avy aminao, zany hoe zegny anao mbola tanora mbola afaka magnatanteraka ny sitraponao, magnararaota ianao zegny magnatanteraka zavatra izay ankasitrahany Allah subhanahu wa ta'ala, satria ianao dia mbola matanjaka, mbola misy force tsara. Ary koa tian Allah subhanahu wa ta'ala bebe kokoa ny ibadah-nao amin'ny la jeunesse nao zegny anao mbala jeune. Ka magnararaota ianao ambaran'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alohan'ny anao antitra zegny, alohan'ny anao hatoe ambaran'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thani, ny faharoa hoy izy, Wa sihhataka qabla saqamika, araraoty koa ny fahasalamanao alohan'ny aretina avy aminao. Izany hoe zegny anao mbala salama, namezan'i Allah sihha, fahasalamagna tsara, magnararaota ianao magnatanteraka zavatra izay tian'i Allah, ankasitrahan'i Allah subhanahu wa ta'ala, satria fahasalamagnanao dia andalovanao zegny. Rehefa avy misalama ianao dia amaray dia mety harary koa ianao. Raha toa ka anao tsy mahay magnararaotra dia perte ianao zegny amin'ny fahasalamagna izay namezan'i Allah anao zegny. Ilay fagnararaotagna eto dia fagnararaotagna amina ibada, fagnararaotagna amin'ny zavatra izay mahasoa anao rehefa anao mody mandry ao agnatin'ny qabr ila yaumil qiyamah. Wa thalith, ary ny fahatelo izy dia, wa faraghika qabla shughlika, ny le temps misy aminao alohan'ny ianao tsy misy le temps izy, zany hoe ianao mbola misy le temps zegny magnararao magnararaota ianao amin'ny le temps namezan'i Allah subhanahu wa ta'ala anao, satria olo rehetra izay noresahintsika teo mialoha izay nandalo rango tamin'ny bababentsika Adam alayhi salam dia namezan'i Allah le temps ro, namezan'i Allah fotoagna ro zegny niaignandreo teto ambonin'ny tany. Fa kanefa ilay olona he nagnararaotra tamin'ny le tany fotoagna izay nomen'i Allah izy dia sambatra mandrakizay izy, fa izay tsy nahay nagnararaotra tamin'izany fotoagna izany dia rendriky sady maty antoka ary agnisan'ny midriky agnatin'ny afobe. Zegny moa zegny mahatonga zegny agnatin'ny Souratoul Mu'minouna ô agnatin'ny Qur'an ahitanao ny tenin'i Allah subhanahu wa ta'ala rehefa Allah subhanahu wa ta'ala magnadoso ny fanahy na rohon'olo izay tsy mpino, ino raha tenenin'izy ireo? Banda Aoudhu billah mina shaytani rajim, Qala rabbi irji'un la'alli a'mal salihan fi ma taraktu. Tompoko, ampodiana ndraiky za agny ambonin'ny tany, ampodiana ndraiky za ambonin'ny tany, andeha hite, andeha hiteny qawlu la ilaha illallah, andeha hikosoaly, andeha hagnano swadaka, andeha hagnano asa soa. Izy zegny mangataka amin'i Allah subhanahu wa ta'ala, magnomezy le temps kely hipodianany ambonin'ny donia, andeha hagnatanterahany ny asa rehetra izay tsy nataony regny. Ino avalin'i Allah subhanahu wa ta'ala? Allah mamaly le. I olo igny zegny amle tohin'le aya magnano hoe, Qala innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaomi yub'athun. Innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaomi yub'athun. Igny hoy izy ilay teny izay nataony tamin'ny vavany, izany hoe ilay teny izay noteneniny karaha io fambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala, fa kanefa efa miandry izy amin'izao fotoagna izao dia barzakh, Ilay toerana izay ipetrahan'ny rohon'ny zanak'olombelona tsiraikaraiky ila yaomi yub'athoun, ziskamin'ny andro izay hivoahan'izy ireo amin'ny fasana. Dikan'izay ilay teny hoe izay nangatahany amin'i Allah izy mila mipody amin'ny donia, hoe andeha hagnano sadaka, andeha hikosaly, igny dia tsy ni-accepter-n'i Allah subhanahu wa ta'ala satria efa miandry izy ilay barzakh, satria izy efa andeha ho maty, ilay barzakh zegny ilay place izay ametrahan'i Allah subhanahu wa ta'ala roho rehefa maty ny olo anankiray. Ilay barzakh amizay misy Ailiyin, place ny rohon'olo mpino, place ilay avo sady manana manan-kaja, misy koa zegny Sijjin, farany ambany, place ny rohon'ny kofar ndraiky place n'ireo olo mpanompo sampy. Ka enga anie zegny ilay rohontsika mba ataon'i Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny place izay Ailiyin, place izay avo sady manan-kaja miaraka amin'ny rohon'ireo Shuhada, ireo olo izay maty martiora sy ny karazany regny. Ka iny dia magnambara fa ilay olo anankiray izy tsy nahay nagnararaotra zegny tamle fahavelomagnanany tamin'ny fiainagnanany, izy fa maty aminjegny zegny izy tsy hay nagnararaotra fotoagnanany teto ambonin'ny tany, izy mahay valeur an'ilay fotoagnanany jiaby regny, izy aminjay mangataka une minute amin'i Allah subhanahu wa ta'ala kanefa i Allah Allah subhanahu wa ta'ala dia efa tsy magnome izy koa. Wa rabi', fahefitra, wa ghinaka qabla faqrika, magnararaota ianao ambaran'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin'ny fanagnana anao alohan'ny ianao tsy hisy fanagnana. Izany hoe ilay fanagnana izay hitantsika am-pelatanantsika io dia io zegny amana napetrakan'i Allah subhanahu wa ta'ala. Raha toa ka anao nitady ilay fanagnana io, nambelanao aminao eo zegny, anao tsy nampiboaka aminany io dia ho avy olo izay handova anao rehefa maty ianao, izy dia hagnano izay zavatra tiany atao amin'ny fanagnana io. Kanefa ianao nitady zo, anao no antinian'i Allah amin'ny Yaomoul Qiyama, nazonao tamin'iny fanagnana io ary nino zavatra nagnanaovanao azy. Kanefa kosa ianao koa fa maty anao tsy nagnararaotra taminany dia olo hafa no magnano izay tiany atao amin'igny fanagnana igny. Mila hainao amizay zay amin'ilay fanagnana igny, le tegna nihinao aminany igny dia le nataonao sadaqa, le nataonao zavatra amin'ny anton'i Allah subhanahu wa ta'ala, azahoanao hasoavagna agnatin'ny qabr ndraiky azahoanao hasoavagna amin'ny Yaomoul Qiyama. Igny tegna nihinao. Fa le nataony vanganovanganao katikaty. Ndraiky izay nivanganao nagnanaovanao fiaignananao amin'ny donia, igny fa vita amin'ny donia. Fa le nataonao amin'ny anton'i Allah, nagnampianao zegny dinin'i Allah subhanahu wa ta'ala na nagnampianao mahantra na masikiny, izay nitadiavanao ajr, voninahitra avy amin'i Allah subhanahu wa ta'ala, dia igny no alokaloka ho anao ao agnatin'ny fasagna, ary koa zegny paradisa azonao aminany igny zegny amare yaumul qiyama. Ka zegny ma tsika mila mahay magnararaotra zegny amin'igny fanagnana izay nomen'i Allah subhanahu wa ta'ala atsika igny satria atsika zegny karazan-draha hoe nampindraminy fo amin'ilay fanagnana igny rehefa maty atsika dia olo hafa no handova igny fanagnana igny. Ka raha mbo izy mbala aminao ilay fanagnana igny, ataova ilay fanagnana igny tsinjova ny hamareanao mba azahoanao zegny ny ampahany tsara avy amin'i Allah subhanahu wa ta'ala ankoatran' izay iaignanao eto ambonin'ny tany. Wal khamis, ary ny fahadimy dia, wa hayataka qabla mawtika, ny fahavelomanao zegny alohan'ny fahafatesagna avy aminao. Izy koa mbala velogno zegny dia mbala mibiagna aminao zegny varavaragna taoba, varavaragna fibebahagna, varavaragna ny hatsaragna, varavaragna ny hasoavagna rehetra. Dikan'izegny tokotry hagnararaotra zegny anao hagnatanteraka ny asa izay ankatoavin'i Allah subhanahu wa ta'ala mandritra zegny anao velogno eto ambonin'ny tany. Satria ianao rehefa maty dia efa tapaka izany asa izany araka izay efa nambarantsika teo, Allah subhanahu wa ta'ala tsy magnome na dia une minute amezany anao koa rehefa tampitra ilay ora izay ni-reserver-ny hiaignanao eto ambonin'ny tany. Satria mazava ilay teninany ao agnatin'ny Qour'an, amarimparanantsika izy, band A'ondhu billahi mina shaytani A'ondhu billahi mina shaytani rajim, Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Rehefa tonga, hoy izy, ny fotoagna izay ahafatesan'izy ireo, na efa tampitra ilay fotoagna izay ivelomandreo eto ambonin'ny tany, La yastakhiruna sa'a, io izy tsy mi-avance ilay ora io même une minute, même tierce, même seconde, wa la yastaqdimun, io izy tsy mi-retarde même une minute, même tierce, même seconde, wa la yastaqdimun, ary tsy mi-avance zegny. Koa fa eto ambaran'i Allah dia efa io zegny ilay fotoagna, tsisy retardement bakeo tsisy avance. Ka noho zegny amaranako azy zegny dia mila fantotranao, izy koa anao zegny miaigny eto ambonin'ny tany, Izy koa anao zegny mandalo andro araiky mila hainao fa nihegny andro araiky andriagnanao am donia. Mandalo une semaine mila hainao fa nihegny 7 jours andriagnanao am donia. Nandalo un mois, ray volana, mila hainao fa nihegny 30 jours andriagnanao am donia. Nandalo amizegny un an na taogno araiky dia mila hainao fa nihegny 365 jours andriagnanao am donia. Tsy mitsahatra mihegny zegny le andro iaignantsika io zegny isan'andra isan'andra fa zay olo tsy mahay magnararaotra zegny amle fotoagnanany dia izy no ho rendriky amin'izany fotoagna izay nomezan'i Allah azy izany ka Insha Allah Ta'ala Allah Subhana Ta'ala hamalavala antsika jiaby amin'ny imany ary hagnano atsika zegny ndraiky ro namantsika tsy endriky tafiditra amin'ny dinal islam velogno eto ambonin'ny dia agnatin'ny islam ary maty agnatin'ity finoagna islam ary ho velona amin'ny yaomoul qiyama dia agnatin'ny dinal islam miaraka amin'ny Nabina Muhammad sallam sy ireo mpiara-diany zegny insha Allah ta'ala. Faranako eto zegny moa izy insha Allah ta'ala amin'ny magnaraka koa zegny hifanojy eto zegny isika zegny insha Allah ta'ala. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillah rabbil alamin. Veloma.